Presque la majorité de la population malagasy n'a pas le moyen d'utiliser des réchauds à gaz ou électriques car plusieurs lieux à Madagascar n'ont pas encore accès à l'électricité. Cela est illustré par le fait que 85% des ménages utilisent encore le charbon de bois et le bois comme combustible. Pour pouvoir donc cuire nos aliments, on fait recours au tuktelo, une sorte de foyer avec trois pierres sur lesquelles on pose la marmite donc sur un feu ou encore un fatapir, une sorte de cuiseur à charbon de bois. Chez nous, on dit bien souvent que les aliments cuits par le fatapir, par le feu de bois, sont beaucoup plus délicieux. Utilisé en intérieur ou en extérieur, la fabrication de ce réchaud à charbon, qui est un des outils indispensables dans chaque habitation, nous intéresse. Et pour cela, cette semaine sur Canal Austral TV, Découverte vous emmène au cœur du petit village d'Ambohimanarina Ankazobe, une localité située à l'ouest de la capitale, donc à 85 km sur la RN4, donc direction pour Mahajanga, où l'on va rencontrer ces talentueux habitants qui maîtrisent bien le processus de fabrication de fatapir. J'espère bien que tout comme moi, vous avez hâte de découvrir le processus de fabrication du fatapir. Sans plus attendre, on se retrouve tout de suite. À Madagascar, plus de 85% des ménages utilisent le charbon de bois, essentiellement pour la préparation des repas. Cette source d'énergie facilement accessible financièrement pour toutes les classes de la population est de loin la moins onéreuse de toutes. Les familles qui produisent du charbon de bois de façon traditionnelle, essentiellement à la campagne, en tirent de revenus importants. C'est principalement l'eucalyptus qui est utilisé pour la fabrication du charbon. Et savez-vous qu'un hectare d'eucalyptus génère une production environ de 300 sacs de charbon? Malgré donc ce gaspillage considérable, ce charbon que l'on vend dans les rues et ruelles est très demandé pour la cuisson des aliments, donc en guise de combustible. Si la cuisine malagasy est particulièrement bonne et originale, c'est que la cuisson des aliments se pratique toujours avec trois pierres ou tuktelo et que la marmite posée sur le feu alimentée par quantité de bûches. L'autre mode de cuisson est assuré par un fatapir, un cuiseur ou un réchaud à charbon. Il y en a donc deux types, le fatapir fabriqué avec du fer blanc, le fatanavi ou de la tôle recyclée et celui en argile ou le fatanamtiti. Afin d'apprendre davantage sur ce foyer en charbon de bois, allons découvrir ensemble Ambohimanarina Ankazobe où la population vit principalement de la fabrication du fatapir amtiti, donc beaucoup plus économique. Ny anarako Mampionona, ty faritra misy ty Ambohimanarina, Ankazobe, lalam-pirenena fahaefatra. Iadelina ny anarako, za mpivarotra fatana eto Ambohimanarina Ankazobe. Zany karazan-javatra betsaka, manomboka amin'ny fatapera zany zay a, dia hatramin'ny poham-boninkazo, ny fatana zany mandeha etazy. Manao kelikely zay a, dia manao lingeda. Ny madinika indrindra zao ny ataonay dia famonoana afo, tsikonina ankizy, ny poflera kely reny efa ataonay daholo reny. Raha miasa maraina hatramin'ny hariva zao zay mandatsaka fotsiny 50. Rehefa tena hoe vita tsara zany ny tany sy ny karazany hoe tsy misy hoe ananana mahavita 50 ny olona iray indray andro. Ny eto aminay zany saondro, saondro aloha zany zao no afaka mivoaka eny ivelany fa mangataka koa zay mba ny saondro, ny angivy, ny alkovera mbola tsy miondrana izy io fa eto aminay ihany. Dia ny fatana koa mbola tsy miondrana. Toponymiquement, le mot fatapera vient d'une combinaison de deux mots malagasy, fatana qui signifie réchaud et le fer signifiant fer, ce qui donne donc le mot fatapera. Facile à prononcer, non? On dit bien souvent que Madagascar a hérité de cet art, de ce talent de la culture asiatique. Ainsi, l'utilisation du fatapera malagasy est intimement liée aux us et coutumes de la grande île, à l'instar de la circoncision ou de retournement de mort. Il nous paraît donc opportun d'apporter beaucoup plus d'explications sur toutes les étapes de fabrication de fatapera tanimanga en vous relatant une autre facette, une autre technique de cet art malagasy. Maka tanimanga dia azo le tanimanga dia mbola totoina. Izy dia sy vanona fa kapohana tsara fotsiny. Fa misy lasitra fanaovana azy dia efa tonga fatana. Hanamboatra fatana tanimanga le lehibe zany ty ataoko ty. Toe-tsaina ilaina zany dia mila milamina calme be, tsy atao taitaitra ty satria zavatra sarotra le manao anazy. Vita izy io zao dia efa mivoaka fatapera izy amin'izao. Hanalana azy ato anaty lasitra zany za io zao. Dia io izy efa fatapera fa tsy tanimanga intsony. Mbola mipetraka eo izy aloha avela tanin'ny andro, vetivety eo fotsiny io dia efa maimaina dia efa azo bataina. Mba maimaina zany le rano aminy dia azo efa atao finition indray izy avy eo. Zay dia efa fatapera izy. Ty dingana ataoko ty zao efa mananina, efa mandama. Efa miditra efa finition. Nananganana ny anankiray eo amin'ny antsasakadiny miaraka amin'ny manana azy. Raha ny tena marina ilay izy, raha hoe tena tsara ny andro, raha hoe vao maraina indray andro ihany izy dia maina. Rehefa maina tsara izy dia mbola lokoina tamin'ny mena. Dia borosina, mbola borosina amin'ny borosy. Dia mba rehefa avy borosina an'izay izy dia izay an'izay vao atokona an'izay. Atao anaty afo. Indray andro ihany izy dia masaka. Maina dia le zao indray izy zao fa lokoina fa hodorona, fa hodorona amin'ny afo. Dia avela maimaina kely izy aloha vao borosina indray. Andorona fatana. Maharitra indray andro mandoro anazy. Raha dorana androany izy zao dia rahampitso masaka. Dia ny isan'io dorana io zany zao 80. Ny ampiasainay andorana anazy zany bozaka. Bozaka dia raha misy tain'omby dia tain'omby, raha tsisy moa dia apanga. Dia izay vao asiana bozaka dia tsaikany. Ny fatapera maintsy mbola mila karakara fa tsy vatany indrery. Ny karakara indray ty vy kely ty fotsiny nanaovana anazy dia atao ato anatin'ny ty ohatra. Asiana lavenona mba tsy hireketana ao anatin'ilay. Si la cuisine malagasy avait une ustensile phare, il serait ce réchaud à charbon, ce fatapera. La matière de base dans le processus de fabrication de ce art, c'est l'argile. Indispensable par les gargotes ou les particuliers, il joue un rôle très important dans la cuisine d'ici, dans la cuisine malagasy, plus particulièrement le fatapera tanimanga, qui est très économique car il permet une consommation moindre en charbon de bois. Il diffuse une chaleur plus constante. Ça s'appelle le fatana mitsitsy. Il est par ailleurs très pratique, simple d'utilisation. Si généralement la poterie est appréciée pour son aspect décoratif, ici à Ambohimanarina, Ankazobe, en plus de l'agriculture et l'élevage, la population en fait pour un revenu supplémentaire. Fizavam-bolana ety zany lasa hoe tsy ampy e. Dia lasa nianatra zay dia tonga dia nahay. Ty aminay moa le tanimanga tonga dia efa manana zay. Teo amin'ny 5 taona teo zany ny tena nanaovanay fa hatramin'izay aloha zay mbola nahaka tamin'olona foana. Dia efa zao zay efa lasa fa mahay. Ny tanimanga zany mitsiry foana isan-taona izy io. Tsy lany mihitsy izy. Fanaovam-patana dia mamboly. Nanaovanay fatana aloha izao mbola tsy mbola voatery ny herintaona. Teo amin'ny 5 taona teo eo zao zay nanao fatana. Mbola niantoka aloha zay. Dia ohatrany tsy dia nety loatra le fiatohana satria misy raha tsy kapoka le fatana dia manimba an'le client. Dia lasa nianatra nanao amin'izay zay dia mba hitanay fahatsaran'le le fatana. Dia mimafy le izy, mimateza zany. Il convient de noter que le prix d'acquisition de l'une de ces œuvres, quelle que soit la forme ou la taille, est relativement abordable. Cela va de 800 à 8000 ariary, un prix qui cadre bien dans le coût de la vie des Malagasy. Bien que ces potiers talentueux vivent grâce à ce métier, la fabrication de fatapera reste dans beaucoup d'esprits comme étant une œuvre culturelle. À trouver facilement ici en Ambohimanarina Ankazobe, au bord de la RN4, donc la route pour Mahajanga, une halte ici pourrait vous intéresser. Ka le fatana mako zao ohatra zao le misy karazany le izy tony zao le lehibe zao tony. Dia misy amin'le kelikely le carré a, arakaran'le izy e. Dia tony zao misy le lehibe tony, misy tony le boribory kely tony, ary ny tsikonina ankizy. Ohatran'ny tony zao a, ny tsikonina ankizy 800 ariary. Dia tony zao le anina kely tony zao 5000 tony. Tony le ty zao 500 le carré. Tony zao 2000. Le salany. Le farany ngedary zao 8000 iny. Misy karazany fatana amidy. Misy antsikonina kely. Dia misy ny carré, dia misy ny boribory, dia misy ny salatsalany, dia misy ny ngeza, ny farany ngeza indrindra. Mila manana finiavana amin'ny zavatra rehetra izay atao. Ohatra hoe ny akamoana aloha dia esorina tanteraka. Ie. Fa rehefa mazoto anao dia mahay. Ny fiainana amin'izao zany izay mihitsy satria efa sarotra ilay fiainana dia mila mikaroka zavatra hoe tokony hoe atao mahavelona. Mampiavaka antsika Malagasy a, mahavita zavatra nefa tsotra, tsara. Dia tony ny entina anaovana anazy. Ty zao volosy ty a, fanaovana fanafody nefa tony andamana anazy tony dia lasa malama. Dia tony andavahana anazy tony. Nefa ny ty kilalao an'ankizy. Dia ty zao vakina seho ankikisana anazy. Dia ty zao a, sase a, andamana anazy. Dia ty antsy a, andavahana anazy. Antodina ilay vavany avy. Tsotra nefa mahavita zavatra tsara. Dia misokatra zany ny fiaraha-miasa manomboka eto. Raha misy vonona hiara-hiasa aminay. Adiresy tokana Ambohimanarina Ankazobe. Dans notre émission de cette semaine, on a appris que la matière de base dans le processus de fabrication du fatapera est l'argile. Également, on a d'autres modèles rudimentaires, donc celui qui est fabriqué à partir de tôle en fer blanc, ce qu'on appelle au Malagasy le fatapera vy. Quelle que soit la forme, la taille ou la matière, ne vous inquiétez pas car vous aurez toujours le fatapera de votre choix exposé et vendu les longs de la route pour tous les budgets et pour tous les goûts. Il est très pratique, très simple d'utilisation et surtout très utile pour un voyage dont le trajet est long. Donc en cas d'incident de parcours, cela vous permet d'avoir un repas chaud, une grillade, une soupe ou encore un bol de riz, tout ce que vous voulez avoir. J'espère bien que vous avez pris du plaisir à regarder notre émission de cette semaine. Je vous en remercie beaucoup. On se donne rendez-vous dans la semaine prochaine pour d'autres découvertes, pour d'autres expériences. À Madagascar, on vous dit à très bientôt et bonne continuation avec les meilleures émissions de Canal Austral TV. Je vous dis aussi, mandra-pitafa ho manaraka indray e.